Ny itenenako eto raisiko adidy ray lehibe, ko zay manasofigny aoka izy mba handre. Mety hisy teny henjagna, mety hisy alefolefo, le izy mako resaka Covid 19. Mihaino tsara! Oui, chef. Tsy alova re rahona mba manao aro rika, toy zay ho faty ripaka eto aby tsika. Izy ty ne hoaly tiako mba biolojika, tsy hita misoritra amin'ny endrika na bika. Ko inona ro hevitra? Aa, tsa misy hevitra fa anaovy ny aro vava de aza asiana resaka lava. Vola saika amidy gâteau, ividiano CVO. Izy mako raha grippe azo ampiasana koa ny Vicks, fa raha Covid 19 de Covid organix. Covid organix. Covid organix. Dadabe Noely ô, omeo CVO zahay. Ho anao mahefa fidy dia mba raiso sao adidy fa aza dia mangidihidy fa ho fatina kahidy. Fanjakana angaha tsy zara? Fanjakana moa izara fa somary taratara satria ngezangeza ihany anie le Madagasikara nefa ny coronavirus efa tsy ampahany farafara. Ary raha tsy ampatahorina angaha tsy halalanao cache-bouche fa nga izy ity voaharina hodin'olo na menakosy. Rehefa manasa tanana tsy atao vetivety hatramin'ny 20 segondra sady atao matetitety fa raha mba afaka mividy moa ry papa sy maman dia mba tsara koa mampiasa gel désinfectant. Mila arahina avokoa ny fepetra serasera, ny CVO, ny cache-bouche sy ny geste barrière satria Madagasikara efa ao anatina combat dia mila manaraka tsara ze baikin'ny commandant dia ze baikin'ny président fa sa ze teny blibla. Fanjakana anie tsy hanolo-bato mahamay antsika ary ny ady amin'ny corona tsy tokony hidirana politika. Enao manakiana mila saha mba hanampy ny fahavalo iadiana fa aza laozanao mitapy. Tsy azo forcena ze tsy te hihinan-kena nefa raha io no politizena potika ny firenena. Raha te handresy corona araho ny teny président na par ici na par là araho ny teny gouvernement. Misy tia miray hina fa de faly manakiana ary ny azy ny olona tena miady mafy indray no asiana. Halany manko raha misy mahavita zavatra milay ary izy manakiana io moa antanio raha mba mahay. Mila mailomailo tsika e, mila mailomailo tsika, mila mailomailo tsika e, mila mailomailo an, fa mila mailomailo tsika e, mila mailomailo tsika, mila mailomailo tsika e, fa mila mailomailo an. Fa avelao aloha dasety mba hisaotra vetivety alohan'ny hagnidinan'ny fermeture secrète. Misaotra ny président, misaotra ny gouvernement, misaotra ny UMRA tsy mitsahatra miady amin'ny corona, misaotra ny mpiasan'ny fahasalamana izay tena ao agnaty combat, misaotra ny foloalindahy tsy mba nanao croiser les bras, misaotra ny mpanao fanampiana rehetra na gasy na vazaha. Isaorana avokoa ianareo mpanao gazety nahafahana nanaraka ny vaovao vetivety. Ny fisianareo na tsara zavatra tokoa, raha tsy teo angamba nareo dia efa betsaka ny voa. Misaotra ny artista nanampy fanentanana satria moa izy ity dia hiady raha manana. Yewa, misaotra ry zalahy, yewa, bravo mille fois. Yeah, dia misaotra anareo nanaraka anay tokoa, dia misaotra ny dasety nitondra raha soa.